fanompoam-pivavahana ho an'Andriamanitra eto amin'ny radio vaovao maso. Anio ho taria ny miaramila amin'ny fahamarinana Edouard Miaratsatovo ary nitondra ny afatra ny tompo amintsika kosa ny zandry kely ny Jesosy Kristy tiana fanantenana. Fa isaorana ny Andriamanitra izay namome antsika ny fandresena amin'ny alalan'ny Jesosy Kristy tompontsika. Ry hava-malala rehetra amin'ny tompo miarabanao na hatratra ny Pasika 2024 andro lehibe eo amin'ny finoantsika kristianina ity andro ankalazatsika izay nitsanganan'i Jesosy Kristy tamin'ny maty ity ry havana. Fa hoy ny ambaran'ny apôstôly Paoly hoe raha tsy natsangany Kristy dia foana ny torotenay ary foana koa ny finoanareo. Raha tsy natsangany Kristy dia foana ny finoanareo ary mbola ao amin'ny fahotanareo ihany ianareo. Korotsianina voalohany toko 5:12, ny 4:12 sy ny 7:17. Noho izany indrindra, andeha hiaraka hifaly isika, andeha hiaraka hioby isika, ankalaza sy ame voninahitra an'Andriamanitra noho izany fandresena lehibe miezinezina. Hiarantsika rehetra manandratra sy mitera an'Andriamanitra izany. Ho aminareo aneny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'ilay ankehitriny sy taloha ary ho avy, ary avy amin'ny fanafito izay eo anoloan'ny seza fiandrianana, ary amin'i Jesosy Kristy vavolombelona marina sy lahamatoa maty ary lehibe ny mpanjaka amin'ny tany. Ndeha hiaraka hanome voninahitra an'Andriamanitra isika ry havako. Ka ny Apokalipsy toko 4 ny 9:12 dia ny antsika eo amin'ny toko 5, ny 7 tapany 2, ny 10, ny 12 tapany 2 ary ny 13 tapany 2 ihany koa no andeha hiarantsika rehetra mamaky hideratsika n'ilay mpanjaka amin'ny mpanjaka ilay nandresy ny fahafatesana. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy manao hoe: ianao tomponay sy Andriamanitray no mendrika andray ny voninahitra sy ny haja ary ny hery, fa ianao no nahary ny zavatra rehetra ary no nisitraponao no nanisy sy nahary azy. Ianao no mendrika aka ny boky sy amanotomboka seny, fa voavono ianao ary ny rahanao nanavotanao an'Andriamanitra, olona avy tamin'ny fokom-pirenena rehetra sy ny samy hafa fiteny sy ny olona ary ny firenena rehetra. Ary efa nataonao fanjakana sy mpisorona ho an'Andriamanitra ary manjaka ambonin'ny tany izy. Ny zanak'ondry izay novonoina dia mendrika andray ny hery sy ny arena sy ny fahendrena sy ny faherezana sy ny haja sy ny voninahitra ary ny saotra. Ho an'ilay mipetraka eo ambony seza fiandrianana sy ho an'ny zanak'ondry ane ny saotra sy ny haja sy ny voninahitra ary ny fanjakana mandrakizay. Amen. Mbola hiarantsika rehetra miredona, hiarantsika rehetra manandratra ny firana fanampiny 170. Jesosy ny mpanavitra. Izanu amunzi ai, izanu amunzi ai le, farera kawe farera kamilunzi etapamutana be, mana tuna ni Jesu, aiziani izinu amunzi ana, fanureseni Fafatesana, hai favanuna, mifani aiana, Jesu tumpunu, panavuchana. Izanu amunzi ai re, farela kawe farela kamilunzi, etapahutana be. Mana tuna ni Jesu, aiziani izinu hamujana, fanureseni na,
ifafatesana lay fahavalonao mifaliaianao fa Jeso tompono mpanavotrana ry Jeso tompony Jesosy tompo paraisoreny foko hoanao iza fafamonjena fanavotandehibe sy avotrainako nohe atolotra novonoina ianao isolovoinamba isolovonana fanoresenao fanoresenao na ifasanaza de ifafatesana ifasanaza ye fanoresenao zao ifafatesana lay favalonay mifanireka mifalizahay fa Jeso tompono mpanavotrana Jeso tompono Jesosy tompo paraisoreny foko hoanao iza fafamonjena fanavotandehibe sy avotrainako nohe atolotra novonoina ianao isolovoinamba isolovoinana fanoresenao fanoresenao na ifasanaza de ifafatesana ifasanaza ye fanoresenao zao ifafatesana lay fahavalonay mifanireka mifalizahay fa Jeso tompono mpanavotrana ivavaka isika zavako ry tompo rainay tsara indrindra Andriamanitra lehibe Andriamanitra masina lay Andriamanitra tsy to maefa ny zavatra rehetra miara-mihika izay ankehitriny misaotra anao no ny herinao sy ny famonjena lehibe izay no tanterahanao tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy zanakao ny fahafatesana tokoa tompo no resenao ka resy ny herin'ny fiaina tsy hita no hitsahanao eo ambany tongotrao lehibe ianao Andriamanitra mendrika ho tolorana ny haja sy ny voninahitra mandrakizay mandrakizay tsy misy tahaka anao ary mifaly izahay ankehitriny noho ny amin'izany herinao sy fahefanao Andriamanitra izay asehonao eo amin'ny fiainanay izany amin'izao pasika tiavinay izao tompo dia miaraka mioby tokoa izahay amin'ny anjelin'ny lanitra mihika mpandresena miaraka aminao Andriamanitray dia ianao ilay tsy to faly ny fonay tompo mioby anao mankalaza anao manandratra anao satria tsy misy tahaka anao na inona izay everiny olona ho Andriamanitra tompony sy vavahany Andriamanitra maty ireny fa ny Andriamanitray Andriamanitra velona ny Andriamanitray Andriamanitra mahery lay nandresiny fahafatesana zany ny falinay zany no mahatonga anay miara-mihika manandratra ny fiderananao tsapanay renay aty anatinay koa tompo fa misy fandresena misy fahavelomana eo amin'ny fiainanay miaraka aminao Andriamanitra ka ahafahanay miaraka mbola mihika koa ankehitriny anao aneny dery ry zanakiny iray anao ny fandresena ry mpanjakanay firana FFPM laharana fa 470 io bitsika ankalasantsika Andriamanitra ankehitriny
isanakinira anamifandesena nipanzakana nifasananivua nunierina nianaranatsitoa sivuatanata anamidera isanakinira anamifandesena nipanzakana Jesi nawenifasana nifanzakani uta kulasana nierinisatana vatunikudi nianaranana Jesi anamidera isanakinira anamifandesena nipanzakana hiderany Jehova amin'ny foko rehetra aho eo amin'ny fivoriany marina sy ny fiangonan-dehibe lehibe ny asan'i Jehova ka diniany izay rehetra makasitraka azy madera sady malaza ny asany ary ny fahamarinany maharitra mandrakizay aleloia asandratray ny anaranao Andriamanitra ataonay retany rendanitra fa ianao ny tomponay ianao ny mpanjakanay ianao ny mendrika andray ny saotra sy ny voninahitra mandrakizay matiantoka tokoa izay tsy manana anao Andriamanitra araka ny teninao hoe very izay tsy manana anao ary aringanao izay rehetra mijangajanga mahafoy anao izay kosa Tompo hifikitra aminao satria fantatray fa tsy misy azonay ianteherana tsy misy azonay iantsapazana tsy misy mahavonjy anay afa-tsy ao aminao Jesosy Kristy irery ihany tenao ilay efa maty nisorony elokay nitondra ny fahoriana teo ambony hazo fijaliana ho fanavotana anay sambatra izahay manana anao Andriamanitra ary tsy hiala aminao zahay na inika hiatra na inika dony satria ny eo akaikinao irery ihany mahatsara anay dia tario izahay Tompo amin'ny ty alahady ny Pasika ity mba tsy handeha hampahazarana izahay Tompo fa tena hibanjina anao Jesosy Kristy ilay mpandresy izahay tsy hibanjina ny amin'izay ady tsy hibanjina ny amin'izay olana fa hijery anao Jesosy Kristy Tompony fironay sy mpanefa azy satria efa resinao ny zavatra rehetra ary raha miaraka aminao koa zahay dia mino sy matoky fa afaka ho mpandresy tahaka anao Andriamanitra afaka no mpandresy ao aminao Tomponay dia eo anao ny voninahitra mandrakizay ry mpanjaka ny mpanjaka sy Tompo ny Tompo andray ny teninao andray ny afatrao izahay amin'ny ty maraina ity engany Jesosy mba tsy handalo fotsiny aminay izany afatry ny teninao izany fa tena anapaka tanteraka ao am-ponay tsiraray avy dia mitenena aminay ry Tomponay sy Andriamanitra io fa vonin-kakatoa anao zahay vonin-kanaiky anaraka anao zahay ary miasa ampanomponao hizara ny teninao amin'izao maraina izao matoky izay fa dia tsy handalo fotsiny aminay ny teninao fa ho tonga fiainanay dia
amin'ny anaranao nanaovanay ny vavakay. Amen. Io manantsika andraisana ny afatra avy amin'ny tompo amin'izao marana izao ry havana. Ao anatin'izao fampoavahana voalohany iombonantsika izao. Ny ten'Andriamanitra izay hozarainy zandrikany Jesosy Kristy tiana fanantenana amintsika dia andeha ny firana 320 amin'ny valonjato hojeraina tokoa ianao ray no ny teny soa izay nomenao anay, teny Baiboly Andriamanitra, teny fiainana ho an'izao tontolo izao. Izany hira izany no andeha rahantsika rehetra miretona hanomanantsika ny fomam-panantsika hiaino ny afatry ny tompo indray ankehitriny. Uderaina tukua ianao lira nunite nisua zai numena wana tenina baibu anjamajajo teni fiana Faniteni numena tumpu orai situ manadi manavau mampahiri nifu tenina baibu anjamajajo teni fiana Nitsangana haluku boriminu iza kaniteni nitupu nuturi wambara tenina baibu anjamajajo teni fiana Detariu la landava bahieri rira teni suanazava itifirene tenina baibu anjamajajo teni fiana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy no iarabananao nahatratra an'izao Paska 2024 izao no ny fahasoavan'ilay Andriamanitra tena tianao manokana. Andao hivavaka isika alohan'ny andraisantsika ny afatra izay tiany omenantsika sy anao anio. Andriamanitra rainay io, feno fisaorana sy fiderananao ny fonay. Tsy misy avy aty aminay na kely azany hoe mahatratra an'izao Paska 2024 izao zahay, tsy misy mandeha ho azy, fa tena eniky ny fahasoavanao ny fiainanay. Mankasitraka Tompo, tahaka ny tsy ampy ny teny hoe mankasitraka fa ohatra kely raha oharina amin'ilay fahafoizana nataonao ho anay tao amin'i Jesosy. Nomenao Jesosy Kristy ho faty ho anay dia nekenao ny fanatitra nataony tamin'ny alalany nananganana ho azy tamin'ny maty. Dia izao zay afaka manatona anao Andriamanitra ray amin'ny pahasahiana, manatona ny seza fiandrianany fahasoavanao, dia miara-misaotra anao zay ny amin'izany. Anio mangataka aminao, hiteny aminay, anambara aminay ny sitraponao
ka na dia efa pasika imbetsaka aza no niainan tsirairay avy taminay a dia amin'ity anio tia kosa mbola hiavaka. Ny ampiavaka azy indrindra dia satria enay ianao miteny aminay manokana, mampahery anay, mampahiratra ny maso ny sainay a, ahitanay ny zava-mahagaga any ambadika izany hoe fitsanganan Jesosy tamin'ny maty izany. Amin'ny anaran'i Jesosy ary no anaovanay ny vavaka. Amen. Misy tenin'Andriamanitra ao amin'ny Petera 2:2 ao andiny 1:20. Petera 2:2 andiny 1:20 manambara hoe Kristy azy efa nijaly hamonjy anareo ka namela fianarana ho anareo mba hanarahanareo ny diany. Izany tenin'Andriamanitra izany no isariako ny sainao amin'ity anio ity ijeran'i Jesosy ilay ohatra velona, ilay namela fianarana modely ho atsika, ho aratsika mba tonga ny hoe miaina n'le fandresena izay ankalazaitsika amin'ity androany ity mihitsy tokoa, fa mba tonga ny hoe hiainantsika koa izay niainan'izay. Raha tonga tetỳ ambony tany ny tompo dia nanana tanjona mazava izy. Ny tanjona mazava tany anatiny na ny rahany ray azy dia ny anavitra antsika olombelona ary izao sianao ao anatin'izay olombelona izay. Dia nanana lalana mazava izy nandehanany na tongavany tamin'ilay andro voalohany, tamin'ny herinandro ilay alahady manokana izay tena nanova ny tantarany izao tontolo izao, nanova ny tantarany ny fiainana rehetrarehetra teto ambonin'ny tany mihitsy, fa hatramin'ny tety andro na ny kalendriantsika nge dia miankina tamin'izay fisian'i Jesosy tety ambonin'ny tany sy nitsanganany tamin'ny maty izay. Ny kalendriantsika izao raha manisitsika hoe 2024 anio dia vokatra izay fisian'i Jesosy Kristy izay, satria hoe 2024 taona tao aoriana nisy ny tompo izay ny tety andro misy atsika ankehitriny. Fandresena mihezinezina ny ainan'ny tompo tao anatin'ilay alahady anankiray nitsanganany tamin'ny maty. Fa androany dia mankalaza an'izay tsika, kanefa mila saintsika tsara raha tiatsika hiainana. Andao tsy ho ankalazaina amin'ny sakafo be sy ny amin'ny chocolat sy ny amin'ny akanjo tsara sy ny fetifety fotsiny, fa andao haka-tanjontsika sianao hoe ho lasa fiainantsika ihany koa izay fandresen'ny tompo izay, satria izay mihitsy no antony nidinany tety mba ho atsika ihany koa ny fandreseny. Tsy ho voaraitsika na oviana nefa izay fandresen'ny tompo izay raha tsy manaraka n'le fianarana le modely napetrany koa isika miainga tamin'ny andro zoma. Tadio tsara fa vonankalaza ny herinandro masina tsika nandeha tao anatin'izay herinandro masina izay, tsy hoe ankalazaina feankalazaina, fa atadiavantsika hoe alohan'ny andro alahady ange tsy maintsy nisy aloha ny zoma dia nisy ihany koa ny sabotsy dia izay vao tonga ny andro alahady. Ny voasoratra ny amin'ny Koritianina 2:4, Koritianina 2:4 ary amin'ny andiny 10 manambara hoe mitondra ny fahafatesan'i Jesosy mandrakariva ao amin'ny tena izahay mba haseho ao amin'ny tenanay koa ny fiainan'i Jesosy. Raha tsy hiainantsika aloha izay ny ainan'ny tompo, ilay izy tsy hoe tsy maintsy isika koa nomboana amin'ny azo fijaliana mijaly be tahaka an'i Jesosy, fa manana ny endrika le modely, nomeny tompo ny modely ary ny ainany le faratapony fa isika sianao tia ny andray an'le fiainana fitsanganana maty ny ainany fa ao anatin'io dia mila hiainantsika koa izay fahafatesan'i Jesosy izay, hiainantsika tia amin'ny tenantsika. Mihodina ao anatin'izay fifandimbiasana tranga izay ireny fiainantsika. Misy fotoana ny fahoriana sy ny fijaliana lalina, izay le andalovana aloha, izay le andro zoma izay. Arahany fotoana ny fahavereza-kevitra amin'ilay andro
asabotsy ary avy eo zay vao miditra amin'ny fotoam-pandresen'ny alahady. Ataontsika senao hiaraka hianatra amin'i Jesosy an'izay fomba ahafahantsika ho tonga amin'ilay fandresena izay. Asa hoe aiza ho aiza amin'ireo andro anankitelo ireo zao no misy anao anio, ao ambola le andro zoma misy n'le fijaliana lalina ve, na de efa hoe andro Paska androany, fa le iainanao andavanandro mihitsy ny tiako saininao zao. Mety eo amin'ilay andro zoma amin'le fahoriana sy fijaliana lalina ve ianao, sa amin'ilay andro asabotsy ny fahaverezan-kevitra, sa efa iainanao kosa ilay fandresen'ny tompontsika, ny iainany tao anatin'ilay andro alahady. Anio isika de ndao hiaraka hianatra amin'ny tompony amin'ny hoe ahoana ny atrehantsika ny fahorian'ny andro zoma ahoana ny amaky vakitsika le fahaverezan-kevitra sy le tebiteby lalina ao anatin'ny andro asabotsy, ary ahoana kosa ny ahatongavantsika amin'ilay fandresena fitahiana mahatretriky ny andro alahady. Tian'Andriamanitra iainantsika. Tena niatrika ny fijaliana faratapony azon'ny olombelona ny ainany Jesosy. Azonao an-tsaina moa na pijaliana ara-batana izy, na tositosika, no felahana ny teamaina, no rorana, no kapohana mafy tam'le tsy hoe kapoka kely amina hazo kely ohatra, fa tamina zavatra maranitra mihitsy ny ery amin'ny faran'le fekibodotra be. Tsy ny kapohana indre mandeha fa tamin'izay fikapohan'ny Romanina tamin'izany vanim-potoana izany ny 7:30 no ratraina nasiana n'ireny satrotsilo ireny ny lohany, tsy napatoriana satria na vezivezy tetsy sy teroa, nombohana tamin'ny hazo fijaliana izay isan'ny fampijaliana faratapony amin'ny fampijaliana teto ambonin'ny tany zany. Tsy hoe mahafaty ny ombohana amin'ny hazo fijaliana hoe fantsihana ny tanana, tsy ny angeny mahafaty tao anatin'ilay izy, fa maty ny fahaseporana, sepotra ny olona mahafaty azy rehefa eo ambony hazo fijaliana. Fampijaliana ara-batana toy izany niatra tamin'ny tompontsika. Mety misy fijaliana ara-batana koa iainanao amin'izao vanim-potoana izao. Mety fijaliana ara-pihetsepo na ara-tsaina, fa enoy koa ny ainan'ny tompo hoe efa ny ainan'i Jesosy ny faratapony izany, na pijaliana ara-pihetsepo koa izy, ny laozana ange izy ny laozan'ny olona ny mpianatra ti azy rehetra nandao azy daholo ihany, na laina baraka tanaty henatra faratapony, satria ny tanjaka tanteraka angeny tompo teo amin'ny hazo fijaliana io azonao an-tsaina ve ny vesatra ara-tsaina ny ainany tao anatin'izany. Nampijaliana ara-panako ny tompo, satria ny ainany zany hoe le teny any amin'ny bokin'ny Isaia moa manambara an'iny hoe ny fahotan'ny olona rehetrarehetra, ny fahotan'ny olombelona navelan'Andriamanitra hoentiny teo amin'ny hazo fijaliana io, iaina ny tany anatin'ny saintantsika. Sianao rehefa misy zavatra manelingelina ny saintsika tsy mampahazo ainantsika fa tsy nentina ataontsika, tahaka n'inona ny efa vesatra ny anatin'ny saintsika tany, fa maika ny an'ny tompo ny vesatry ny fahotan'ny mpijangatsanga rehetra, ny fahotan'ny mpisotro toka rehetra, ny mpidoroka rongony rehetra, ny mpamaky trano rehetra, ny mpangaringarika rehetra. Satoina ny kely fotsiny zany, fa zany vesatra rehetra zany nentin' Jesosy daholo. Nampijaliana ara-panahy izy satria ny ainany zany hoe fisarahana tanteraka tamin'Andriamanitra. Ary io tsy hoe Andriamanitra fotsiny fa tamin'Andriamanitra rainy. Ny teny any am-bokin'ny Hebreo 2 andininy 7:20. Hebreo 2 andininy 7:20 manambara hoe satria nalay-panahy ny tenany tamin'ny fahoriana nentiny
dia mahavonjy izay alaim-panahy izy. Any amin'ny toko 4:5-10 moa manambara tsara izy hoe ny mpanoratra ny Hébreu milaza hoe isika tsy manana mpisorona be izay tsy mahay miara mitondra ny fahalemetsika fa izay efa nalaim-panahy tamin'ny zavatra rehetra tahaka antsika kanefa tsy nanota. Azon'ny tompo ara-dalàna tsara, fantany tsara, tsy hoe fantany fotsiny fa azony satria ny iainany, ny fijaliana rehetrarehetra iainanao ankehitriny. Nanaiky izy iainany andro zoma iny, nanomboka tamin'ny andro alakamisy alina mandra-pahatonga ny zoma, tsy nitsahatra ny iainan'ny fijaliana raha tsy maty teo amin'ny azo fijaliana izy. Fa ahoana nahatonga ny tompo vitany hatramin'ny farany ny iraka nampanaovina azy? Ahoana ny atrehany an'izany fahoriana izany tao anatin'ny ilay efa lalana napetraka Andriamanitra nomanin'Andriamanitra hoe tsy maintsy iainany? Mijery ao amin'ny filazantsara ny soratan'i Matthieu 5:20. Hitantsika ny fanalahidin'ny tompo ary amin'ny 5:13 hatramin'ny 9:70 tao Getsemane ny tompo. Ahoana ny nataony? Natafavoaka azy tao anatin'io andro zoma io, vavaka tao Getsemane. Voalohany nataony tao Getsemane tsy izy rery aloha ny nandeha tao, fa netiny mpianany tao ary naka mpianatra vitsivitsy izy. Hitantsika amin'ny 5:13-7 amin'ny Matthieu 5:20 izao ny voasoratra hoe Jesosy mba mpianany tonga tao amin'ny saha anankiray atao hoe Getsemane, dia hoy izy tamin'ny mpianany hoe mipetra eto aloha nareo raha mbola makero hivavaka. Dia nitondra ny Petera mba amin'izy roalaza anak' Zebedeo izy dia nalahelo am-posy ory indrindra. Ahoana ny fomba fahanao miatrika an'io fahoriana mety mbola misy ankehitriny io amin'ny fiainanao io? Tsy ianao rery fa mila namany ianao raha havako. Tsy natao hitondra rery an'io fahoriana io ianao. Manana namana vitsivitsy tena akaiky anao, arak'ilay teny apôstôly Paoly any amin'ny Galatiana 5:9. Galatiana 5:9 izao ny tenin'Andriamanitra ao hoe mifampitondra izay mavesatra ary aoka izany no hatanteranareo ny lalàn'i Kristy. Ny zavatra matetika mitranga amin'ny fiainantsika rehefa misy zavatra mavesatra miatra amin'ny fiainantsika dia te hitoka-monintsika. Fa tsy izay ny ohatra tsara omeny tompo atsika atao amin'ity fiatrehany ny fahasarotana rehetra ity, fa andao hijery, tsy hoe hijery fa haka olona izay akaiky atsika. Eny fa na dia mety ho resy tory aza le olona akaiky atsika ireo ao anatin'ny fiarahana, ao anatin'ilay fahoriana amintsika, mety izay tranga miseho. Fa izao napetraka Andriamanitra eo amin'ny fiainanao ireo namanao manokana ireo, satria tsy vitanao irery ny miatrika an'io zavatra rehetra io. Mila namana ianao miatrika an'io, ary inona ny atao? Tsy hoe mifampitantara fotsiny izay zavatra miseho, tsy mampandroso ny mifampitantara fotsiny, fa vavaka ao anatin'ny fahoriana, ao anatin'ny fijaliana. Izay no nataon'i Jesosy tao anatin'ilay Matthieu 5:20 teo. Nitondra ny namany izy, nasainy ny vavaka ireo, fa izy nandeha ny vavaka manokana ihany koa. Hitantsika eo amin'ny 5:7 izao dia hoy izy hoe noho nandroso kelikely izy dia nekoaka ka ny vavaka hoe raiko, raha azo atao dia oka hoe sorona amiko ity kapoaka ity, nefa oka tsy ny sitrapoko any atao fa ny anao. Ahoana le fiatrehana le Getsemane zany raha amin'ny fampiarana mazava amin'ny fiainantsika? Mivavaka, miantefa mamboraka ny aty anatintsika eo anatrehan'ny tompo. Inona ny atao amin'ilay vavaka? Raha jerentsika any amin'ny filazantsara ny soratan'i Marka 4:40 manambara an'io tao Getsemane io, ary amin'ny 5:13 dia hoy ny tenin'i Jesosy tao anatin'ilay izy hoe abaraiko, ny zavatra rehetra hainao. Ao anatin'ilay vavaka zany, toy izao ny fomba fivavaky ny tompo izay mila hianarantsika, fa mamela modely fianarana ho antsika Jesosy. Atsoy Dadandriamanitra,
atsoy ny raintsika Andriamanitra atsona. Ekeo ambarao tenenao anatin'ny vavaka ao hoe iza ho anao io Andriamanitra io. Ary ao anatiny ihany koa ambarao mazava ny fantatrao fa vitany, ny fantatrao fa hainy atao. Teneno ao anatin'ny vavaka ataonao zany. Ao anatin'ilay vavaka ihany koa, izay ny voalohany, ambarao mazava hoe iza ho anao Andriamanitra, inona ny fantatrao hoe vitany sy hainy atao. Ny faharoa ao anatin'ny tonom-bavaka ianarantsika amin'ny tompo, teneno hoe esory amiko ty kapoky ty, zarao amin'Andriamanitra tahaka ilay Salamo 2:15 hoe loary eo anatrehany ny fonareo. Zarao amin'Andriamanitra ny any anatinao, aza sina modimody tsy maninona. Zarao mazava tsara fa afaka mitaraina malalaka amin'Andriamanitra tsika, tahaka n'ireo salamo nosoratany Davida ao anatin'ny salamo marobe ireo. Tian'Andriamanitra hoe ho zaraintsika aminy mihitsy ny anatin'ny fotsika any. Ary toy ny bavaka farany hitantsika nataon'i Jesosy teo, raha miverina any amin'ilay 2:7 tapany farany tamin'ny Matteo 4:20 tsika dia milaza ilay teny hoe aoka ny sitraponao ny atao. Ambarao avy any amponao any ny fanekenao ny sitrapon'Andriamanitra, na eo aza ny fahasarotana ao anatin'izany. Aza manahy ianao na enjana toy ny ahoana, na sarotra toy ny inona ary ny fahoriana. Eny tokoa, avelao hiafara amin'ny fahafatesany izany. Fa tsy maintsy maty ange, izay vao atsangana amin'ny maty Tsy maintsy mandalo andro zoma sabotsy izay vao alahady. Izay ilay averimberiko anao ao anatin'izao fizarantsika ny tenin'Andriamanitra izao. Ahoana kosa re no amakivakintsika ilay fahaverezan-kevitry ny andro asabotsy. Hitanao, maty ny tompo tamin'ny andro zoma. Mipetranga eo amin'ny plasan'ireo mpianatra ianao rehefa maty ny tompo nalevina tena verevitra tanteraka ireo mpianatra ireo. Ireo mpanaradian'i Jesosy rehetra, zareo nge nanantena ny tompo hoe ay, tena ity tokoa ve le Mesia, tena ity le Mesia, le Kristy. Any anatin'ny sainy hoe anavitra ny Jiosy amin'ny tanan'ny Romanina tamin'izany, fa indrisy to maty. Efa nahita karazam-pahagagana maro be. Nefa ahoana ary ty zava-mitrango ty? Zao lay tompo mpanao fahagagana niara-ny fampijaliana lalina, dia izy ty to tsy nietsika ninina mihitsy, tsy namonjy ny tenany, ary ny tena lalina soloza tena maty, ary ny tazandry zareo mihitsy fa nalevina. Toy izany koa isika sianao, mety mandalo vanim-potoana ny sabotsy angamba ny fiainanao ankehitriny. Raha mipetraka eo amin'ny plasan'ireto mpianatra reto tsika hoe tamin'ny andro sabotsy talohan'ilay alahady re, very hevitra tanteraka. Mety efa nahita famonjen'Andriamanitra ihany tokoa ianao teo aloha, fa ankehitriny oatra taka lavitra be le izy. Ohatrany hoe mangina be zany ny tompo, maizina ny fiainana, tsy hita ny lalak'izorana, tsy fantatra ny atao. Ahoana ny voahana ao anatin'izany? Ahoana ny fomba hiatrehantsika an'izany? Zao ravako, tsarovo ireo teny fikasan'Andriamanitra, tsarovo ireo teny nolazain'Andriamanitra. Fantatrao moa fa misy any amin'ny 7,000 mahery any ny isan'ny teny fampanantenana, ny teny fikasana nomen'Andriamanitra antsika atao anatin'ny teniny ato. Atao inona izany? Hanoana antsika amin'ny andro mahaverihevitra antsika. Mety amin'ny andro mahaverihevitra anao tahaka ny ankehitriny, tsy fantatro ianao na mbola verihevitra na dia andro Pasika aza ny andro, ianao mety verihevitra. Manoloana ny fahasarotana arak'asa, manoloana ny fiainany ankonanao, manoloana ny fiainanao manokana hoe fa makaiza sy makaiza ry izany, tahaka ny sy hitanao ny masoandro mihiratra. Raha nahatsiaro ny tenin'i Jesosy tany amin'izao natoko 4:10 ange reto mpianatra reto, dia mety mbola hafa ihany ny sary, soa ihany tsika fa efa manana ny tenin'Andriamanitra feno.
Eno iangeny efa nolazain' Jesosy tamin'izy ireo tany amin'ny jaona 4:7 hoe andiny voalohany hatramin'ny 7 no vakiako aminao a. Zao ny ao hoe aza malahelo ny fonareo minoa an'Andriamanitra ary minoa ahy koa. Ao an-tranony raiko a misy fitoerana maro ratsy zany de efa nilaza taminareo aho fa andeha amboatra fitoerana ho anareo aho, ary raha andeha anamboatra fitoerana ho anareo a de ho avy indray ka andray anareo any amiko ary zay itoerako no itoeranareo. Ary amin'ny andiny 7:20 amin'ny teny io jaona 4:7 zany de hoy ny tenin'ny Tompo hoe tsy hamela anareo okamboty aho, akaty aminareo aho, vetivety foana de tsy ahita intsony zao tontolo zao fa nareo no ahita satria velona de ho velona koa nareo. Raha miampita ary amin'ny andiny 7:20 hatramin'ny 7:20 tsika de zao ny tenin'i Jesosy tamin'izy ireo, fiadanana no avelako anareo, ny fiadanako no omeko anareo, tsy tahaka ny fanomeny zao tontolo zao ny fanomeko anareo. Aza malahelo na matahotra ny fonareo. Efa renareo fa zany laza taminareo hoe andeha nefa ho avy aminareo indray. Raha tia anareo de ho faly satria makany amin'ray a, fa ny ray de lehibe noho izao. Ary ankehitriny efa nilaza taminareo dia tsy mbola tonga zany mba hinonareo rehefa tonga. So ihany tsika sy ianao fa mahita an'izany teny zany ankehitriny. Zany ke teny lazain'i Jesosy tamin'ny mpianatra talohan'ny nisy ny tantara rehetrarehetra ny fijalian'ny Tompo e. Fa rehefa tonga ny tokoa tsy tadidiny zareo le izy amin'izao vanim-potoana ny mahavery hevitra anao ankehitriny amin'ny fiainana andavanandro zao. Tenenin'ny Tompo hoe ny atafavoakanao hiampitanao amin'ny andro alahady avy amin'io sabotsonao io. Sabotsy mahavery hevitra tsy hita zay hoe fa aiza ihany ny fandresena, aiza ihany ny ivoahanao anatin'ny ty. Ny atafavoakanao ao raha afako de ao anatin'ny fisaintsainana. Saintsaino ao anatin'ny sainao ao ny teny fikasan'Andriamanitra. Miampita amin'ny andro alahady tsika fa zay indrindra ilay andro sahivantsika amin'ity anio andro Paska ity. Ahoana ny ahatongavantsika amin'ny fandresena ny ainan'i Jesosy Kristy tamin'iny alahady iny? Lakile fanalahity nge raha afako e. De tamin'ilay fotoana ny ainan'ny farany iny. Dony jerentsika eo amin'ny Luka 7:20 ary amin'ny andiny 4:40 hoe inona ny zavatra talohan'le tenin'ny Tompo hoe vita, inona ny tenin'ny Tompo farany. Zao ny tenin'ny Tompo hoe raiko eo an-tananao no atolotro ny fanahiko. Inona zany zavatra zany? Na tonga ny hoe ny aina fandresena tanteraka amin'ny Tompo de satria nanaiky izy ny akato an'Andriamanitra, tsy akato fotsiny fa napetrany tamin'Andriamanitra manontolo ny fanahiny ny aminy rehetrarehetra. Tsy nanangana ny tenany ange Jesosy hoe tsy hoe Jesosy ihany no hoe satria ve hoe ianao hoe Andriamanitra izy de nitsangana ho azy tao am-pasana tao. Tsy zay le fandehan'ilay izy fa nanaiky nanolotra ny aminy mihitsy andry io Jesosy io nanaiky nanolotra ny aminy mba anaovan'Andriamanitra ray zay mety aminy, zay ananganana azy avy eo. Andriamanitra ray nanangana an Jesosy tamin'ny fahafatesana. Natsangan'Andriamanitra izy ho modely ho antsika, fa tsy niezaka ataontsika ange raha afaka no ampitsangana antsika amin'ny maty. Tsy niezaka ataontsika no anangana ndray ny sehatra efa maty eo amin'ny fiainanao. Misy sehatra be tabe sao mety maty amin'ny fiainanao. Fiainam-panambadianao ohatra ny efa tena maty nalevina mihitsy. Sa ny fiainanao andavanandro mihitsy ny efa mifato mandendeha ianao fa tsisy fafinaretana, tsisy an'izay fiainana be da be nomeny Tompo antsika akory tsy tany amin'ny fiainanao zany. Sa ny sehatrasanao no tena maty, ny sehampifandraisanao amin'ny manodidina. Te hanangana anao ilay herina nanganan'Andriamanitra ny Jesosy Kristy. Zay hery zay no tian'Andriamanitra nanganana anao koa. Avelany iainany ty Paska 2024 ty ianao satria tiany hidirana an-tsehatra ireo karazam-pahafatesana eo amin'ny fiainanao ireo. Ahoana nefa no nahatonga an Jesosy ny ainan'izay
no manompoka ny raharaha eo amin'ny anjeny fahadimy hatramin'ny anjeny faharaiky ambin'ny folo. Zao le tenin'Andriamanitra hoe aoka ho ao aminareo zao saina izao izay tao amin'ny Kristy Jesosy koa. Raha mitsambikina ry amin'ny andin'ny fahavalo isika, rehefa hita fa nanatareo olona izy de nanetry tena ka nanaikatra amin'ny fahafatesana, de le fahafatesana tamin'ny hazo fijaliana koa izany no nanandratan'Andriamanitra azy indrindra sy nanomezany azy ny anarana izay ambony noho ny anarana rehetra. Zay lay fitsanganan'ny tompo amin'ny maty no nanandratan'Andriamanitra azy ho ambony indrindra, nanandratan'Andriamanitra azy indrindra de aza ny fahefana rehetra. Ny fahafatesana tsy mitenina inona intsony ao anoloan'ny tompontsika. Ny lalana ho amin'izany napetraka ny tompo mazava tsara ny modely. Averiko aminao le teny tany Petera voalohany toko faharoa andiny faharaiky amby roapolo tonga io Jesosy io namonjy atsika niaritra ny fahoriana samihafa mba ahatonga atsika namela fianarana ho atsika izy mba anaratsika ny diany. Ahoana ny dian'ny tompo? Na tratrarany an'io, na tonga anazy, na tsangan'Andriamanitra tamin'ny maty tahaka an'io. Nanetry tena ny tompo, nanaikatra amin'ny fahafatesana. De le fahafatesana teo amin'ny hazo fijaliana. Zay le teny. Fepetra tsy azo ivalozana. Raha tianao ny iaina ny fandresen'i Jesosy amin'ny fandresen'i Jesosy ny fahafatesana, tianao ny iaina an'izay, mety zary iaina fiainam-pakatoavana. Tsy misy fandresena afa-tsy ao anatin'ny fankatoavana. Indraindray tsika sianao tiatsika atao ohatran'ireny hoe magia ireny hoe nitsangana ny tompo de miaina fandresena zany. Le izy ange tsy tahaka an'izay fotsiny fa misy modely mpiainana nomen'Andriamanitra atsika, efa atsika io fandresena io efa afaky no anao soamatsara satria efa vita n'Andriamanitra ny fikarakarana le fandresena ray manontolo. Fa tsy mety iainantsika mihitsy io raha tsy iainantsika izay fankatoavana nananan'i Jesosy zay. Fantaro hoe inona ny tian'Andriamanitra ataonao, fa tsy hoe inona ny tianao ataon'Andriamanitra. Indraindray diso paika mihitsy tsika amin'ny fanarahantsika n'ity Kristy atsika ity, amin'le fanarahana fivavahana kristianina mieritreritsika hoe ho tahina ako, mpandresy maty ny tompo, tena maty ho anao tokoa ny tompo hitahinanao mazava tokoa zany. Fa lay izy tsy hoe tahina ianao miaraka amin'ny fiainana tsisy fahamasinana amin'ny fiainanao, miaraka amin'ny fanaovanao zay tianao atao fotsiny. Takian'Andriamanitra amintsika ny fankatoavana. Eny hatramin'izay mety ampikikika anao itenenanao mihitsy hoe maty hatramin'ny fahafatesana. Misy fotoana mampikikika atsika ny zavatra angatahany tompo ataotsika, satria le izahantsika izay mikikika izay. Tao iombona atsika ny vavaka nataon'ny Paoly apôstôly ho an'ny Efesianina, ao amin'ny Efesianina toko voalohany. Nangatahany Paoly mba omen'Andriamanitra Jesosy Kristy tompontsika rainy voninahitra ho atsika ny fanahany fahendrena sy ny fanambarana amin'ny fahalalana azy tsara, ary mba hampahiratina ny mason'ny saintsika, mba ho fantatritsika izay fanantenana avy amin'ny fiantsoana sy ny fiantsony sy izay areny voninahitry ny lovany eo amin'ny olona masina, ary ny fioarany lehibe ny heriny ho atsika izay mino araka ny fiasan'ny heriny faherezany izay nataony tao amin'ny Kristy tamin'ny nananganany azy tamin'ny maty sy ny nampitoerany azy eo amin'ny tanany ankavanany any an-danitra. Ivavaka isika. Andriamanitra rainay misaotra anao indrindra nanome an'i Jesosy modely nanaiky ny aina ny andro zomahany fijaliana sy ny fahoriana lalina, nanaiky ny aina ny andro asabotsy ka nahatonga ny fahaverezan-kevitra tokoa ho an'izay nanodidina azy, nanaiky ny aina nanaiky natsanganao Andriamanitra ray tamin'ny maty tamin'ny andro alahady iny,
ary tadidinay tsaroanay amin'ity andro anio ity. Misaotra Jesosy. Iainanay rehetra koa izany modely izany. Fa izahay tompo dia ahay andeha ao amin'ilay Getsemane tokoa. Hitombo ny fiainam-bavaka eo anatin'ny fahoriana. Ho tazominay mafy ny teny fikasanao rehetra. Hianatra bebe kokoa an'izany teny fikasanao izany izahay hiatrehanay an'izay fotoanany fahaverezan-kevitra mety iainanay. Ary iaina fiainam-pakatoavana izay. Eny, hatramin'ny mety eritreretinay fa tena mahafaty anay aza, tahaka ny hoe lalina be ilay izy, fa efa misy fandresena voaomana ho anay rehetra. Dia iainanay tsirairay avy izany, dia ny fandresenao Kristy ho fandresenay. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Si vaeti ilekutuana retupu befitipana isauretiza nifukulasana Irai malalao Tereu tizana kamisa Nyatura kamina Nandreny tenin'Andriamanitra isika teo riavana. Teny izay tahaka ny fitaratra eo anoloantsika ka mampiariary sy mampianjaanja tanteraka ny tsy fatanterantsika tsiraray avy. Fa matetika tokoa, toa mandeha ampahazarana isika miatrika izany andro ny Pasika izany. Toa mbola mitoetra ao anatin'ny zoma masina mandrakariva na dia fanandalo Pasika aza, ka mbola miaina ao anatin'ny fangiry firena, ao anatin'ny tebotebo sy tahotra, miaina ao anatin'ny tsy fahatokiana, ka miaina ao anatin'ny fahakiviana. Andeha hiaraka hifona sy hibebaka eo anatrehan'Andriamanitra isika, hiaiky noho izany tsy fahatokitsika ilay efa nandresy ny fahafatesana izany. Ndao hiaraka hifona isika. Andriamanitra tomponay eo, nandreny teninao zahay, teny velona ny teninao, teny fiainana ny teninao, no tsy lovo ny fahazavanao ny taty anatinay, ka tsapanay tompo ao anatin'izany fa miariary sy mianjaanja tanteraka ny tsy fahatanteranay rehetra. Menatra anao zahay. Fa na dia efa nandresy aza ianao Jesosy Kristy, ary tia-pandresy anay, izay kosa mbola mitoetra ao anatin'ny faharesena trany. Toa tsy raisinay ilay fandresena izay efa natolotra Jesosy Kristy ho anay tsiraray avy. Marina nge efa vitanao zany, ny anjaranay dia ny mandray sangindrisy matetika izahay tompo. Renay ny teninao, ainay mihitsy ny ilay fahafantarana ny hoe nandresy ianao, fa hiverinay tsy ho anay zany. Toa tsy tena iainanay zany. Indray toa tahaka ny hoe tendrombohitra fotsiny ihany. Ny fahafantaranay na ny fanehoanay zany fandresenao Jesosy Kristy zany amin'izao Pasika 2024 zao tompo mba tsy ho maivana aminay ny fankalazana izany. Ataovy tena tsapanay hoe misy fiatraikany ao amin'ny fiainanay tsiraray avy. Dia ovay mihitsy tompo ilay fanahy mitondra tsy finoana anty anatinay aty, ilay fisalasalana, ilay tsy fahatokinana ao Andriamanitra. Dia mampianaranay, andiananay, mendrika anao Jesosy Kristy mandrakariva. Amin'ny anaranao tomponay, no ahafahanay manao zany vavaka izany, ary mbola hanamafisanay koa ankehitriny manao hoe
sivaeti irikutuana fanaienjeli anuruzai rehechata nifukureana fanaimasino nifyainaku uvayuva deamasinuna umisivaeti irekunulila nesul natali kalvari laitrafunira Jesu malalao endreti vitana yanaunuetaetaku sirasambaraku raha tena niaiky ny fahotantsika sy ny fahatsoantsika teo anatrehan'Andriamanitra tokoa isika ravany dia tsaro fa Andriamanitra be indra fosy be fitiavany io Andriamanitra ivavahantsika io ary izy indrindra no milaza aminao hoe hanao fanekena mandrakizay aminao dia ny tsitsarako amin'ny fanasoavako anao ary mifatahorana koa ny tompo dia ataoko ao am-pony kosa mba tsy halany amiko matoky fa namainy tahaka jijaka aza ny fahotanao dia ho dioviny fotsy mangatsaka tahaka ny oram-panala. Koa ny ambarany amin'ny Isaia 7:2 sy ny 2 amin'tika teny iombonana. Ampaherezo ny vahoaka koa i Andriamanitra. Ometoky ka antsoantsoy amin'ny fatapotra ny asa anterivozina sady vita ny sazy niatra taminy ary efa nandray indroa eny tamin'ny tanan'ny tompo izy ho avitry ny fahotana rehetra nataony. Amen. Marina izao fotoan'izao tsika ravana raisony afatra tsodrano izay tononko amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ho anao amin'izao maraina izao ary tanteraka aminao ane izany. Hoy ny teny ny tompo mihitsy no hanafaka anao amin'ny fandrika mivelatra sy arety mandringana ary ovany amin'ny elany ianao eo ambany elany no ialofanao tahaka ny zanaka koa eo ambany elatry ny reniny ny fahamarinany no hampinga fiarovana anao ka tsy hisy zavatra atahoranao akory na loza ampiorooro amin'ny alina na zanatsipika manidina amin'ny atoandro na ny arety mandringana misoko amin'ny aizina
na ny vona mandripaka amin'ny tatao vovonana. Eny, na misy arivo aza maty eo akaikinao ary na ray alina aza miapatrapatra eo akavananao dia tsy hisy loza hiatra aminao akory eny. Ny tompo mihitsy no fialofanao anao sady avo indrindra no nataonao fonenana. Amen. Natolotra antsika teo ny fanompoam-pivavahana ho an'Andriamanitra teto amin'ny radio Vaovao Mahasoa. Androany no tarihan'ny miaramila amin'ny fahamarinana Edouard Miaratsatovo ary ny zandrikelin' Jesosy Kristy tiana fanantenana kosa no nitondra ny afatry ny tompo ho anao.